La fomba vao mahakasika ny fampianarana indray kosa raha anjara nantsirana indray no ampiatrany ny hetsika ara-panatanjahantena an-tsekoly na ny sport scolaire amin'ity taona ity mpandray anjara hatrany amin'ny 2000 no andrasana hifaninana ao anatin'ireo taranjam-panatanjahantena samihafa mandritra ny hetsika. Ny 2000 ka hatramin'ny 20 septambra 2020 no hotanterahana any Antsiranana ny fifaninanana nasionaly fanatanjahantena an-tsekoly. Fanao tsy samy fanao, io no loahevitra entina amin'ity taona ity. Manodidina ny 2000 ny mpandray anjara andrasana ho tonga ny toerana. Ny taranja fototra, atletisma, ny lalao iraisana, baolina kitra, basketball, handball ary ny volleyball no hifaninanana ao anatin'izany. Efa mipetrapetraka avokoa ny fanomanana araka nambarany teo anivon'ny ministeran'ny fanabazam-pirenena. Dia tena efa ao anatin'ny fiomanana izay efa vonin-daholo ny zava-drehetra na ny ireo ankizy any amin'ny faritra ary efa miandry fiaingana fotsiny. Dia miezaka izay izany mba hatolombana azy ara-dalàna arak'izay azo atao. Ny mpandray anjara izany dia raha amin'ny ankapobeny izany 50 isaky ny région no délégation avy. Zany hoe raha mitombona 2020 zany izay mamea any amin'ny 8 kely délégation avy. Fa manodidina izay izany misy mpanaradian'izy ireo dia mety tafakatra amin'ny 2000 any izany ny olona ho avy any Antsiranana anatrika an'io andray anjara amin'ny sport scolaire io. Ny fiovana amin'ny taona ity izany dia misy an'ireo ankizy sembana izay andray anjara amin'ny sport scolaire io. Izay ny tena zava-baovao satria ireo moa izay zana no andray an-tanana miaraka amin'ny mpianatran'izy ireo dia tsy hanavahana azy, dia izay ny zava-baovao amin'ity sport scolaire ity. Ankoatra ny fanatanjahantena, isy ihany koa ny hetsika ara-kolotsaina izay tanterahana mandritra fifaninana fanatanjahantena an-tsekoly any Antsiranana. Tsara marina fa tsy fananana eo amin'ny resaka sport ihany koa ireo misy, fa misy koa ny isan-kariva manomboka amin'ny 5 hatramin'ny 8 alina, amin'ny frazin'ny azy moa dia hoe soirée culturelle. Eo dia misy fanentanana samihafa ataon'ny isam-paritra, misy an'ireo partenaire ny filazana azy. Ohatra misy resaka fahitanomba ny SRA ao a, oasy du rano a, momba ny tanora amin'ny ankapobeny izany, ireo dia raha any amin'ireo mpiara-miantoka amin'ny ministera. Raha ny fanazavana, efa vita avokoa ny fifaninanana isam-paritra amin'ny fanatanjahantena an-tsekoly ary manomboka amin'ny herinandro avy izao no fiaingan'ny delegasiona avy amin'ny faritra samihafa hiazo any Antsiranana izay andray ny lalao fanatanjahantena an-tsekoly fanao 2020.